Mbs Radio manolotra ho anao. Amparimainty. Soratan'i Mika Maminirina. Ireto avy ireo namelona ny tantara. Nalijao Mampionona sy Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'i Nofy sy Kanto ny Aina. Ary i Ria Mandantsoa. Nandray feo, Sitraka Radoniaina. Nandrindra sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Amparimainty. Andro voalohany. Azafady tale, nitady ahy hono ianao? Ie, mipetraha aloha se fa misy ilako an'i se maika mihitsy. Fa misy inona tale a? Tsy izany se fa misy an'ireto taratasy ireto e. Ilain-dry zareo any Anjozoro be maika hono ireto ka se no eritreretiko hanatitra azy any. Azafady hoe tale e. Humm, fa angaha kosa dia tsy maintsy izao izy ireto no entina any e? Maninona raha alefa mail? Sady efa vita saisie daholo anie izy izany e! Ka tsy izany se fa ity fitomboka sy sonia original ity no tena ilain-dry zareo e! Hay! Hum, izay no tsy mampety azy alefa mail. Raha tsy izany ve za dia handreraka ny seho any e! Ka rahoviana ary ireto no aterina e? Ka raha azo atao ary ny hanatitra azy androany dia natao fa saingy efa somary atoandro ihany moa ny andro e! Dia aleo rahampitso vao maraina be se no mandeha dia mba tafaverina rahampitso hariva ihany. Hum! Dia za irery ve izany nandeha amin'ity asa ity e? Sao dia mba tokony hisy namana ihany ary tale a! Ao aloha ry Andry mba mandehana rery fa le asa ato koa anie be dia be fa raha tsy izany nary nasaiko niaraka tamin'i se ihany e! Omeko prime ihany se fa aza matahotra e! Dia ty, ty aloha ny vola ataon'i se solika sao dia hadinoko indray. Eny ary tale a! Voaray reto fa misaotra. Tsy misy adino intsony koa ireto taratasy ireto. Tonga dia ho entiko mantsy ireto a! Ee, efa reny daholo le izy ka. Zay fa mahazo mandeha se a! Mandra-pihaona ary ianao e! Eny ary Andry e! I Andry? Avy ao amin'ny tale nga ialahy zany? Ie! Misy an'ireto dossier maika be ireto hono aterina any Antsorobe rahampitso dia tsy maintsy nirahany ho any aho e! Dia elah irery ve lty? Tokony hiaraka amiko mihitsy aloha ialahy raha ny tena marina e! Saingy be asa enjehina be hono ato dia tsy afaka mandeha ialahy fa tsy maintsy mandeha irery e! Zany ve letsy ho afaka elah ny lalana? Lavitra ihany ne lty Anjozorobe miala eto e! Mba hafa ihany lesy le misy olona iresahana. Ka zay mihitsy anie lesy no manahirana ahy e! Angamba lesy ny vadiko no entiko manaraka anany ka! Izy manko milaza tsy miasa koa rampitso. Ie, mety koa aloha zay e! Zay aloha fa mazotoa elah e! Andamindamina kely ato aho dia hanomana ny diako rampitso. Mbola hanao verification an'ny fiara ihany koa fa hitan'lah ihany ny halaviran-dalana ko. Marina letsy zany e! Izay lesy fa ok ary e! Mazotoa resy elah ry e! I Andry a! Ohatry ny naheno zavatra nipoaka anie aho teo e! Za koa ary naheno mihitsy fa tsy haiko hoe inona ilay izy ko! Maninona aloha raha ajanona mihitsy ny fiara dia jerena e! Sao dia mba hamoa-doza any an-dalana any ka! Vao misasaka anie ny lalana e! Tsika koa mbola hiverina androany ihany. Andraso re aloha ajanoko etsy aloha etsy dia ho jereko e! Tato ambany tato mihitsy no fahenoako azy teo fa aleo ho jereko kely. Oadray Lydie e! Tena misy cable tapaka ato ry Rotsy a! Izany ve? Hum! Tsy maintsy amboarina ity fa soa hampidi-doza araka ny teninao teo ko. Zany mihitsy ka. Soa aza fa teto dia efa hitako. Zay ny eo an efa noteneniko anao e. Ary amboary haingana fa soa tara tsika ka. Aa vetivety anie dia vitako io e. Soloina fotsiny io dia zay. Tsisy zavatra be dia be hoe ahoana fa soa ihany koa fa efa nitondra anankiray mba reserve atoko. Hay! Ka misy hanampiako anao ary ve e? Aa ka! Efa vita koa ity ka! Zavatra tsy misy dimy minitra akory anie no nanaovako an'io e! Oay ry Andry ity lotonao avy any ambany fiara any. Maninona indray izao ka? Na ny lohanao na ny tarehinao na ny tananao mihosom-bovoka daholo. Izao ve ny olona hiditra birao kosa e? Aa! Mandehana mihitsy aloha ianao mitady rano dia misasaka a! Oadray! Maika loatra koa za fa tokony nanaovako aloha le combinaison be-ako ireo ko. Hum. Aiza ho aiza ety akoho dahody ety ary zao no nahitana rano isasana e! Itsy ambany itsy izao misy lohasaha kely e! Aiza izany? Io. Ndana midina ao fa tsy maintsy misy rano ao. Na reny tatatra kely ireny ara re dia efa mety e! Ay tokoa! Hum! Andraso vetivety ary e! Tsy ela aho dia tafaverina eo an! Haingana ianao an! Aiza ho aiza eto koa no misy an'ilay rano tazana tery ambony tery ity an? Ah! Ery ambanimbany ery no misy dobo be. Hum! Aleo eny fa sady rano be azo isasana tsara izany ka! Oups! Ary toa maintimainty be anie ny lokon'izy izany e! Ohatran'ireny rano nolokoina tamin'ny menaka vidazy ireny ity izy ko! Tss! Tsy maninona rangahy io an! Aleo ataoko eto foana ity fa aiza intsony aho no hahita rano ohatran'izao? Sady ny fotoana koa efa mandeha ihany. Hum! Ary misy tsangambato kely anie itsy ampita itsy izany. Dia ohatran'ny misy rà sy vola madinika ihany koa ireo akaikiny ireo. Toy ireny fanaovana sorona ireny mihitsy. Hum, marina raha tsy lasa matahotra izany aho. Aleo hiala eto haingana fa tsy. Sady efa vita koa ity. Ohatran'ny reraka be aho izany ka. Marina e! Tsy haiko mihitsy hoe maninona fa tena tsy mety nahazo aina mihitsy aho androany. Shh! Ianao ilay namily fiara androany tontolo le no mahatonga an'io ry Andry a! Hum! Ze lalana kely 100 kilometatra atao mandroso sy miverina io ve roa tsy dia handreraka? Za ary nefa matetika manao Toliara sy Antananarivo tsy hum! Tsy maninona izany an! Matory re io dia afaka e! Ao fa hanaovako dite veromanitra vetivety ary ianao aloha e! Amin'izay mahita tory haingana. Efa misy koa mantsy ao anaty thermos ao fa andraso alaiko vetivety. Eny ary e! Ao, sotroy aloha ity. Misaotra akia. Ary matoria amin'izay ary e! Jerena ianao e! Hitako tena reraka be mihitsy. Avelao ary aho hatory e! Aza kodabaina mihitsy aloha. I Andry! I Andry! Fa, fa iza koa izany e? Fa iza ianao? Aza matahotra e! Rianala ny anarako. Rianala? Ie. Mbola tsy fahenoko izany anarana izany. Sady olona vao izao ianao vao hitako. Tovovavy tsara tarehy manao akanjo fotsy mamirapiratra ity manoloana ahy ity. Ny volony lava be mila hahatakatra ny feny. Nefa anie fohy kely ity izy e! Mba iza ary ity? Za tsy mahafantatra azy akory nefa izy efa nanonona ny anarako. Ka inona re no hahatongavanao aty amiko e? Ianao aza no tonga voalohany tany aminay ko! Zany no nahatonga anakaty nge e! Aha! Tsy azoko. Oviana dia taiza? Vao tamin'ny atoandro e! Aa! Ie, tany Amparihy Mainty. Any anie zay no mipetraka e! Za nahatazana anao fa ianao tsy nahita mihitsy. Ka mbola tsy fantatra akory anie izany anaran-toerana izany e! Zao vao henon'ny sofiko izany sady. Mbola tsy notiavin'ny tongotro akory na dia indray mipi-maso ary. Io dobo mainty be nisasanao io izany ry Andry a! Le enao naloto be avy nanamboatra fiara iny e! Dobo masina anie io lotonao io e! Vohotanao faty izay ry Andry a! Ny tena marina dia tokony ho faizina ianao nefa. Nefa ahoana indray ary e? Aoka re tompoko o! Mifona re e! Tena tsy fantatro marina anie izany e! Aza ampijaliana re za e! Aza matahotra ianao fa za anie tsy hanao inona anao e! Mila mifanaraka fotsiny tsika satria mahafinaritra ahy ianao. Ka hifanaraka ahoana ary moa izany tsika e? Ianao aza olona tsy fantatro akory ka ataoko ahoana ny hifanaraka aminao? Ho fantatrao ihany izany amin'ny manaraka e! Andeha aloha za fa mbola hiverina eto ihany. Mandra-peo ny andry an! Hay! Oay! Fa maninona ianao ry Andry a? Toa mikofokofoka be sady minainaina be ohatr'ireny misy manakendy ireny. Ah! Hay! Tena nanonofy ratsy be ry Rotsy a! Nofy ratsy inona? Tena nofy ratsy mampivarahontsana mihitsy. Aa! Zany e! Mampivarahontsana ahoana e? Miorano kely aloha ka. Dia henoy tsara fa ho tantaraiko anao. Elah ve letsy ry Nary mino hoe tena misy izany vazimba izany na ihany koa hoe kalanoro? Za aloha mbola tsy nahita e! Fa betsaka ny olona efa nilaza tamiko hoe tena misy hono izany ko! Fa inona aloha no mahatonga anla manontany ahy an'izany e? Tsy izany lesy fa nanonofy ratsy be aho. Dia ohatran'ny hoe vazimba izany no niseho tamiko. Ssss! Ny nofy toy ny nofy rehetra ihany letsy izany a! Tsy hitako izay mampikoropaka an'lah amin'izany. Ririnina tokoa ny andro e! Fa vazimba inona koa lesy no ndeha hiseho amin'lah a? Raha tsy hoe nisy zavatra nataon'lah angaha tany? Ka izay indrindra anie lesy ry Nary e! Fa ahoana e? Tadidin'lah moa le zanamita iraka nankany Anjorobe iny? Aa! Simba lesy tamin'iny ny fiara nitondra an'i Sorotsy a! Teny akodahoda be teny. Naloto be avy nanamboatra an'ilay izy ilay ty dia nandeha nitady rano hisasana avy eo a! Dobo miloko mainty be izay no hitako teo amin'ilay lohasaha akaiky teo dia iny tonga dia nisasako. Fa ny harivan'iny aly ity dia nanonofy ratsy be a! Tonga dia nitongavan'ny vazimba aho e! Tena marina e! Nandoto ny fonenany hono aho. O letia a! Ohatran'ny lasa mahaliana ahy anie izany resaka ialahy izany e! Dia ahoana ity ny tohiny? Aza tapahan'lah aloha ny teniko e! Tohizo ary ny tenin'lah e! Ny tena marina hono, ohatry ny hoe tokony faizina aho saingy nahafinaritra azy dia tsy ataony inona, saingy mila mifanaraka aminy kosa. Fifanarahana inona ry ity izany a? Tsy fantatra mazava letsy a! Izy mbola tsy nilaza fa amin'ny fiverenany manaraka hono lazainy le izy. Aza hitako lesy ka vazimba na kalanoro tao amin'io rano nisasan'lah tongotra io manaraka an'lah. Mba marina e! Aza mba miteniteny fona lesy a! Heverin'ny lava moramora moa raha izany no tena misy? Huh! Ngamba dia tsy haiko intsony fa hiolana ny lohako. Vazivaziko letsy izany fa nofy toy ny nofy rehetra ihany hoa zany. Mety ho fifandrifian-javatra ihany letsy izany angamba. Ny sain'lah koa mety efa mandeha be loatra e! Enga anie letsy. Nefa na izany anie toa mahalasa saina ihany e! Tena efa maro ihany izay trangan-javatra nandalo tao anaty nofiko izay fa hum, iny no tena nahagaga ako, hafa mihitsy iny. Aza alefa lavitra lesy ny saina a! Io koa nely ty raha vao eritreretin'lah be vao maika mankahia e! Zay aloha e! Ary mandehana amin'izay lah miasa fa sao dia ho tratran'ny deba eo. Eny ary lesy a! Tsy naharototra an'i Nary akory ny zavatra nampitebiteby ahy teo. Tsy teo amin'ilay marina tokoa moa ny toerana ka moramora no lazainy an'izany. Dia asa tokoa aloha fa mbola milaza heverina ilay zana-javatra iny. Ho hita eo izay tohiny fa. Fa maninona koa ary za zany no tsy mety mahita tory mihitsy e? Efa manondro amin'ny 11 ora sasany alina izao ny famantaranandro mbola. Hum. Vadibadika eto foana. Rojo ity efa mieritra be tsy hita ho resahana akory. Ny saiko koa moa tsy mety miala any amin'ilay nofiko tamin'ny alina iny ko. Ohatry ny lasa raiki-tahotra izany aho vao mieritreritra an'ilay tovovavy tao anaty nofiko. Ry anala moa? Hum, tsara aloha ilay anarany e. Toa manahaka ny endriny ihany ny anarany ko. Fa aty izy toa fohy kely no mahatonga manao azy hoe vazimba angamba. Dia ity izy mbola milaza hiverina. Dia hiverina hanao inona anefa? Manahoana i Andry? Aa! Fa, fa iza indray izany e? Ry Anala ihany e! Tsy tadidinao sahady ve? Ry Anala! Fa iza marina ianao ity e? Ary inona no tena atondianao aty amiko foana tahaka an'izao? Ho fantatrao ihany ny marina momba rehetra e! Ho lazaiko anao izany any aoriana any. Ny anton-diako indray, mba mamangy anao zako, sa tsy tianao? Aa, tsy izany ka! Fa. Fantatro ny ao an-tsainao ry Andry a! Aza matahotra izany fa zavatra tiako anao ihany ny angatahako aminao. Ka raha ataonao izany dia tsy haninona anao mihitsy aho. Ka inona ary izany zavatra angatahanao izany e? Tsotra be ilay izy ry Andry a! Tadidinao moa ilay toerana nasasanao tongotra tamin'iny? Ianao ilay nanoto be avy nanamboatra fiara iny? Fa maninona iny toerana iny ka? Mila miverina any ianao an! Dia jereo fa misy vato kely fanaovana sorona eo amin'ny zorony avaratra atsinanan'ilay dobo. Tsy maintsy manao sorona eo ianao an! Ary ran'olona no mila milatsaka eo. Ahoana tsara an? Izany e! Fa inona koa ty loza lazainao e? Iza no andeha hataoko sorona any? Aza maka lavitra e! Io olona matory eo akaikinao io no ilaiko. Rotsy! Ie! Vadiko anie io ramatoa ty e! Tsy hanao an'izany velively aho. Hay kosa! Tadidio fa nanota fady anie ianao e! Nandoto io toerana io. Ka tsy maintsy manao sorom-pifonana ianao. Fa raha tsy izany dia ny helao no manefa. Tena mifona re tompoko o! Sao dia mba misy zavatra hafa ary azontsika ifanarahana ankoatran'izay fa humm tsy vitako mihitsy ny handatsaka ny ain'ny vadiko eo ka! Tsisy zavatra azo atao izany ry Andry a! Oka re tompoko. Rehefa tsy hanao an'izay zavatra asaiko ataonao izay ianao a, dia ny ainao no tsy maintsy atao sorona eo. Ka diniho tsara a! Ny ainao no tianao sa ny vadinao? Mba zavatra hafa re tompoko. Zavatra hafa saina ataoko fa. Tsy vitako hoa zany. Fa le rangahy ty ve tsy mety eny gasy e? Tsy misy hoa. Ary fotoana fohy no omeko anao a! Raha tsy izany dia hainao ny tohiny. Zay fa lasa aho. Andriamanitra ô! Mbola tsy natahotra ohatr'izany aho hatramin'izay niainako ka! Dia inona re no ataoko e? Sanatria kosa aloha izay hanao sorona an'i Rotsy e! Tsy vitako izany. Dia inona anefa no ataoko? Hentitra mantsy iny tovovavy iny nilaza sy namepetra teo fa rehefa tsy manaiky ianao hozy izy dia ny ainao no manefa. Izany hoe ny aiko izany no tsy maintsy afoiko. Hay! Tena tsembo-dratsy tanteraka aho ty. Hum! Inona re no ataoko e? O ry Andry a! Ahoana izay Rotsy? Fa nga ianao ity tsy miasa toa mbola eo am-pandriana foana hatramin'izao e? Efa ho amin'ny fito anie izao e! Sady toa hafahafa be anie izany endrikao izany e! Marary nga ianao? Ah, tsy marary aho ka. Ka inona ary no mahazo anao e? Jerefa ny endrikao reraka dia reraka sady lali-maso be. Sao dia hakana dokotera i Andry a? Tsy maninona ho ahy za. Reradreraka kely fotsiny angamba dia izay fa tsy ho lasa hiasa any mihitsy aho amin'ity anio ity ka. Ka tsy fanaonao anie izao ry Andry e! Fa angaha dia nisy asa be nanahoana tany am-piasana tany omaly no dia reraka be ohatran'io e? Tsy nisy ka. Ianao ty koa ka. Mandehana aloha anaovy dite kely ravim-boafotsy fa tena ohatry ny tsy azo azoko izany aiko izany ka. Ndraso vetivety ary e. Tsy ela izay dia vitako. Raha mba fantatrao mantsy ry Rotsy ny adin-tsaina mahazo ahy amin'izao ora izao e. Ataoko ahoana ny hilaza aminao fa ny ainao mihitsy anie no takian'ilay vazimba iny atao sorona e! Atao ala fady eny amin'izay toerana nolazainy fa notako fady? Hum! Tsia! Tsy vitako izany. Aleo za ihany aloha ny hi-sacre an'izay zavatra misy eo. Hay, izay anie dia vitako ilay dite e! Ao, sotroy aloha ity. Misaotra. Jereo ny aty ianao e! Hatsatra dia hatsatra ery. Dia ahoana izao ny any am-piasana? Mba ameo ahy ity fotsiny akia io finday io hiantsoako an'i Tale a! Aiza ity? Ie. Allô Tale? Allô? Miarahaba anao tompoko. Ah, i Andry? Ahoana ry se a? Niantso anao vao maraina fotsiny aho Tale fa tena tsy afaka hiasa androany a! Tena tsy netinety sy reradreraka aho dia tavela eto am-pandriana hatramin'izao ko. Izany ve? Eny Tale. Mamonjy dokotera haingana ary raha izany ko. Sao dia tombo ihany ny aretina manko vao ho zava-doza. Eny re ry Tale a! Dia misaotra mialoha. Eny ary ry se a! Dia mirary soa sy fahasalamana ho an'i se a! Misaotra indrindra e! Mandra-peo ny Tale. Ndao ary. Efa mba nanahoana ianao izay ry Andry? Izao e. Izao hitanao izao. Ny mahagaga aminao anie dia izao e. Tsy manavy, tsy mafana hoditra nefa dia reraka be ohatr'ireny olona miasa saina be ireny. Sao dia mba misy zavatra mahazo anao ary fa tsy ambaranao amiko e. Rotsy a! Ahoana? Tena te hamoy ianao? Eny rahavako. Tsy miova ny fitiavako anao. Omaly sy anio ary mandrakizay. Za koa torak'izay Rotsy a! Ary vonona za hanao sorona ny aiko noho ny fitiavako anao. I Andry a! Fa inona no mahatonga anao milaza an'izany e? Misy ifandraisany amin'ity zavatra mahazo anao ity nga izany? Eny re ry Rotsy a! Mbola toy an'ilay nofy, ilay nofy ratsy notantaraiko anao iny anie hatramin'izao e! Nofy? Ie! Tsy nofy intsony ilay izy fa tena efa zava-misy. Zavatra goavana be no takian'ireo zavatra amiko ireo. Ary tsy ny fanatanterahako an'izany hono dia mety hiafara hatramin'ny famoizako ny aiko mihitsy. Nanota vady hono anie ary Rossy e! Izany ve? Nandoto ny fonenany hono aho dia. Dia maninona ry Andry? Aza aty aloha ny findaiko vetivety e! Ty ary e! Ary izaho koa ohatry ny handeha hikarakara ny sakafontsika atoandro aloha ka! Eny ary e! Allô? Nary ihany letsy e! Fa inona ry ty zany mahazo an'lah zany e? Hay ve lah e! Za lesy tsy marary tsy marin-koditra fa toy an'ilay nofy notantaraiko an'lah omaly iny ihany a! Tena efa tsy nofy intsony anie ity ilay izy fa efa zavatra iainana mihitsy e! Vata-tenan'ilay vazimba kely mihitsy no tonga mamangy sy mitsidika ahy isak'alina. Zany ve lty? Zany lesy a! Dia ahoana hono lesy ka? Hum, resaka lava be lesy izany a! Misy zavatra goavana be asainy ataoko izay mantsy. Raha vao tsy vitako hono io dia ny aiko no manefa. Hum. Ary rerahan-tsaina lesy no mahazo ahy amin'izao a! Mila ho vaky mihitsy ny lohako ry Nary a! Ka inona anefa izany zavatra izany e? Aleo fa alefako message amin'lah ihany ilay izy. Sao dia henon'i Rojo mantsy fa tsy tiako mbola ho fantany izy koa mbola ato hatramin'izao ko. Ay! Ok ary letsy e! Tonga any tanin'ny hevitra farany ary Andry a! Mila fanadiovana haingana io toerana io fa tsy hiandry ny sitraponao aho akory. Ka tsy vitako anie izany tompoko ô! Amin'ny fomba ahoana ary no ahasahiako mandatsaka ny ain'ny vadiko e? An? Mba zavatra hafa re asaina ataoko e! Tsy efa nilaza taminao aho fa tsy misy zavatra azo atao izany? Na ny ain'ny vadinao na ny ainao irery ihany no ilainay. Nareo manko efa nofy iray amiko. Raha efa nanan-janaka ary nareo dia izay koa no tena nety. Ka tsy hanao an'izany aho e! Aleoko izany ho maty toy izay ny vadiko. Tiako loatra io vadiko io. Hum! Tena mafy loha mihitsy ianao ity an! Hum! Izao ary e! Ho fiantraiko anao farany an! Dia izao, tsangana ianao dia andao hanaraka ahy. Aha! Fa ho aiza isika e? Ndao fotsiny e! Fa ho aiza aloha tsika e? Ianao ve mbola te ho velona sa tsia e? Araho fotsiny izay alehako. Ka ny andro anie alina be e! Tsy fantatra hoe ho aiza. Koa dia mba andrasana zavazava kely kosa ny andro vao miainga re e! Tsy misy miandry an'izany eto ry Andry a! Ho faiziko eto ianao rehefa tsy handeha a! Efa fara fitiavako anao izao. Eny re tompoko. Ary moramora sao taitra ihany ny vadinao. Vohay io varavarana io dia atoroko anao ny lalana avy eo. Tsy aleo ve aloha hanampy akanjo mafana sao dia jehetry ny hatsiaka any ko. Aa! Tsy misy an'izany ry Andry a! Ndao andeha fa efa mety ireny akanjo akoditrao ireny. Ka tena mangatsiaka ko. Izay alehako ihany ny alehanao a! Eny re tompoko. Ary tandremo sao mivily lalana fa mahita ahy ianao a! Mila mandeha haingana isika fa mbola lavitra ny dia e! Eny re ry tovovavy a! Fa aiza ary no hitondran'ity tovovavy ity ahy izany? Dia hanao inona koa? Za izany maty ny hatsiaka manaraka azy ato aorianako. Toa arabe foana mantsy izany no alehanay hatreto ko. Raha izao angamba no misy mahita ety a! Hum! Marina tsy lazain'ny olona andeha hamosavy. Ndry! Ary mandeha be k'ala izany a! Jerena fohy kely fa matanjaka be. Hum! Aleo handeha haingana aloha ka. Isaky ny dify mantsy izy dia mila tsy ho tazako intsony izay alehany. Ny andro rahateo koa maizim-bolana tanteraka. Hatray. Ary nankaiza i Andry? I Andry a! I Andry! Humm. Tsy ato an-trano kosa aloha matoa tsy maheno e. Mety lasa any amin'ny toilette kosa angamba ka. Ho aiza maraina fotsiny eo izy? Sady olona malemilemy iny. Humm. Aleo aloha hitsangana eto dia hampirimpirina fandriana ka. Odry! Ary dia tongotr'iza koa ity mivezivezy eran'ny trano ity? Toa tongotr'olona feno vovoka be avy any an-tokotany anie izy izany e! Humm! Tena tsy dia tongotr'i Andry kosa aloha io e! Izy ary manao kapa foana isaky izay mivoaka any ko! Sady toa dian'olona kely anie ny fijeriko azy izany e! An'ankizy mihitsy kosa ity dia ity ka! Ankizy iza anefa? Nisy olona niditra izany tato? Ary aiza foana koa ary i Andry? Izay ve dia tsy miverina ihany? I Andry a! I Andry! Andriamanitro ô! Fa nankaiza ary izy? Ny finday nefa io. Ny akanjony koa tsy misy mihetsika amin'ny fitoerany mihitsy. Tsy lasa lavitra mihitsy anie izy raha izany e. Aa! Aleo mihitsy aloha jereko any ivelany any ka. Sao dia fanina any mantsy iny. Nankaiza ny vadiko? Jerena eran'ny trano tsy misy. Any an-tokotany tsy misy. Antsoina ry dada sy neny tsy any hono. Fa nankaiza ary? Nefa anie izy olona tsy dia salama akory e. Sa ve. Lasa any am-piasana kosa angamba ka. Dia inona anefa no atao any amin'ity andro mangiran-dratsy? Sady izay akanjo mandry indray no nentina niala teto. Aa! Aleo aloha ialana nenina ihany hiantso ny talehany ka. Sao dia mba lasa any izy. Amin'izay koa mba ampahafantarina ny ao am-piasana e. Amin'izay fantany ny zava-misy. Alao hoe jereko. Mino aho fa misy ny numéro any ato anatin'ity finday ity. Ie, ity eto ka. Aleo tonga dia antsoina. Allô? Manao ahoana ianao Andriamatoa Tale? Rojo vadin'i Andry ihany ity. Hay ve? Salama tsara ka. Ka inona hono ny vaovao? Tsy dia misy Monsieur Tale fa saika hanontany fotsiny aho hoe sao dia mba lasa any i Andry? An? Fa angaha izy tsy hoe marary e? An, izy aloha tsy nandalo taty mihitsy ka. Ka izay mihitsy anie no mahagaga ahy e! Mbola tsy metimety izy nefa vao nifoha ny maraina dia efa tsy teo am-pandriana intsony izy ary hatramin'izao dia tsy hita hoe nankaiza. Fa angaha izy tsy niteny taminao na hoe niresaka taminao izay mety ho alehany androany? Aa! Tsy nilaza n'inon'inona mihitsy izy e! Nahavariana ahy fotsiny dia nisy dian-tongotr'olona hafahafa izay nivezivezy tato an-trano hitako raha vao nifoha aho. Hafahafa anie izany Madame Rojo e! Sao dia mba nisy naka an-keriny tao ary ny vadinao fa tsy renao akory? Nisy an'izany ve dia tsy ho reko e! Na dia matory maty ohatry ny inona aza aho. Hum. Mandalova mihitsy aloha ianao aty am-piasana dia aty miresaka tsara dia ho hita eo izay atao e. Ieny ary e. Misaotra indrindra Monsieur Tale. Ieny ary Madame Rotsy e. Tena ohatran'ny lasa raiki-tahotra mihitsy aho izany marina a. Marina raha hitako intsony izay ho raisina. Aa. Aleo aloha hiomana haingana aho dia handeha ho any am-piasana any Andry ka. Any mahita an'izay vahaolana. Haingana ianao fa mbola lavitra be anie e! O ry tovovavy a! Ahoana e? Tsy aleo ve aloha mba haka aina kely fa tena reraka mafy ny ahy e! Efa ora firy izay no nandehanantsika izay, tena efa kilometatra maro koa no vitako. Tsy misy maka an'izany eo an! Sitraponao anie izao e! Tery tompoko. Ary aleo ary aloha mba handeha miadakadana e! Efa mila tsy hafindra intsony izany tongotro izany ko! Fa hono hoa, mbola lavitra be angaha ilay toerana le? Tss! Mbola tsy misasaka akory ary ny lalana e! Ndao haingana fa izao no tadiavinao ka! Raha nanaiky ny zavatra nasaiko nataonao ianao an, tsy tonga amin'izao mihitsy ny raharaha. Ary lalana vao nalehako tsy ela anie izany diavina izany e! Marina tsy ity ilay lalana mankany Antsorobe. Ie! Ary efa lasa lavitra mihitsy anie izay izany. Itsy izao ilay tendrombohitra misy ala matevina be nefa fiara aza no nentinay tamin'iny fotoana iny e! Ora firy vao ho tonga tety? Te hanao inona aty anefa izay ka? Aa! Mety ho any amin'ilay dobo masina antsoina hoe Paris mainty nolazainy angamba? Nefa anie mbola lavitra iny toerana iny miala eto e! Ary maninona raha resahana izy mba hanakana fiara na ohatr'izany ka? Hum, aleo misy iangaviana e! Eh! Ahoana e? Ry tovovavy a! Fa angaha tsy afaka manakana fiara tsika na taxi-brousse aloha fa tena mbola lavitra anie ny lalana izany e! Sady toa manaraka arabe foana anie tsika e! Aa! Mandeha tongotra foana tsika mandra-pahatonga any e! Zay tsy mahazo mandeha fiara izany. Ka le dia aleha anie mbola tsy mazava amiko hatreto e! Tsy efa azonao an-tsaina amin'izao lalantsika izao ve e? Ho any Paris mainty aloha tsika. Misy zavatra asaiko ataonao any an! Dia avy eo mbola mandeha toeran-kafa koa tsika. O ry anala! Sao dia mba tsy araky ny aiko intsony izany e! Za ho azy ity efa mangozohozo ny lohalikiko. Ny hanoanana mamely mafy ny hatsiaka etsy andaniny maika fa mbola toeran-kafa ankoatran'ity no aleha. Averiko foana fa sitraponao izao a! Ndao dia herezo ny dia fa mbola lavitra ny lalana e! Za aloha tale tsy mino an'izany hoe nisy naka an-keriny izany Andry a! Tena zavatra hafa mihitsy ny ahy no alehan'ny saiko. Inona re ry zareo no atao fa tena mila hitapy mihitsy anie ny lohako e! Aza taitaitra aloha anao Madame Rotsy a! Ka raha araka izany aiza ary no mety ho naleha anao sy Herina ary? Ary hono hoa Rotsy? Ahoana izay? Efa mba niresaka an'ilay nofy ratsiny taminao ve izy? Efa notantarainy ahy ihany aloha ny sombiny e! Fa izy vao saika hitantara ny antsipiriany iny niantso ianao dia tapaka tampoka ilay izy. Dia avy eo tsy nitohy intsony. Fa inona anefa ny ifandraisan'izany amin'izao fanjavonana izao e? Tena misy dia misy tokoa ka! Mino aho fa tsy nolazaina anao fa. Avia anie jereo ity sms nalefany ity e! Aiza? Henoy tsara ary fa hovakiako e! Mitady olona atao sorona letsy ilay vazimba. Rotsy no tediaviny hovonoina fa raha tsy izany hono dia ny aiko no manefa. Tsy hahavita izany nefa fa aleoko izany maty. Ahoana tsara ry Nary? Ary izay izany ny antony nahatonga azy niteny tamiko hoe, Vonona hanao sorona ny aiko noho ny fitiavako anao. Very ary aho olona raha maty any ny vadiko a! Zao le izy tale a! Tamin'ny andro le namita iraka tany Antsorobe iny dia simba hono ny fiarany e! Naloto be izy rehefa avy nanamboatra an'le fiara dia nitady rano nisasana tany an-dohasaha. Lazainy fa dobo miloko mainty be zany anefa hono ny sendra azy ka mbola nisasany ihany. Ny harivan'iny ihany izy dia nanomboka nitongavan-javatra tamiko. Ahoana tsara hoe ry Nary e? Tena tao Amparimainty anie izany e! Ie, tena izay mihitsy anie hoy ny anaran'ilay toerana e! Hay fantatrao izy io? Tena haiko tsara raha io dobo sy ny laza ratsiny e! Avy any akaikikaiky any anie ny fiavianay e! Tena nanota fady tao i Andry raha izany. Henjakenjana aloha ity raharaha ity e! Dia ho lasa any ve izy hozy izy se e? Tena izay mihitsy no ato an-tsaiko ato tale a! Rehefa tsy nanaiky ny hamono ny vadiny izy a, dia naleony izy mihitsy no nandeha tany hanao sorona ny tenany. Humm. Nefa anie ka vitsy amin'ireo olona eto amin'ny vazimba any no tafavoaka velona e! Ka inona re izany no tokony hatao fa ho faty any anie ny vadiko izany e! Mba vonjeo re Andriamatoa Tale ô! Tena tsy miandry ela intsony tsika fa zao dia zao ihany dia andao hamonjy any e! Misy fombafomba azo atao mbola tokony hahavotra azy manko any. Hay! Ka mangataha aloha amin'Andriamanitra mba tsy haninona izy. Miomàna sy herina ary fa hiaraka tsika telo. Mino aho fa tadidinao tsara ity toerana ity ry Andry a! Ie, ta, tadidiko tsara ity ka. Teto aho ilay nanasa tongotra. Tadidinao tsara? Eny re tompoko. Ka vitaintsika aloha zavatra tokony hatao eto an! Dia rehefa vita izay dia mbola handeha indray tsika. Fa ianao ve tsy mba mety reraka e? Za lehilahy matanjaka be ity ary tena efa mila ho faty mihitsy amin'ny harerahana nefa ianao tovovavy kely fohy dia fohy io mbola andeha ho aiza indray tsika e? Za tsy mba reraka izany ry Andry a! Fa hitanao io tendrombohitra misy harambato be faratazana iry? Aa? Ie, eny no mbola ho alehantsika avy eo. Mbola lavitra anie eny ry Anala e! Fa mbola hanao inona any koa ary? Aa! Handany ianao raha ho eny fa za tsy hihetsika eto intsony fa tena efa vizana aho ka! Tsy ianao anie no mibaiko ahy fa za no mibaiko anao e! Haingana! Avia ianao eto amin'ity vato ity dia tsoahy iny akanjonao iny. Aa! Fa, fa ataonao inona ary ry Anala? Tsoahy fotsiny iny akanjo iny e! Dia mandolia ianao. Maty natsiaka anie aho e! Ka ary ho ataonao inona ary iny antsy iny e? Eto ve no hamonoanao ahy? Aza mbola mikoropaka aloha e! Ahoana tsara hoe? Mbola tsy ho faty hoa ianao e! Fa mila rano milatsaka fotsiny eto. Mandolia ianao dia akopio ny maso e! Za ihany mandatsaka ny rano fa aza mihetsika mahery e! Rehefa misy ra latsaka kely fotsiny eo dia izay, ary amin'ny tananao nakana azy. Andriamanitro! Fa inona re ity loza miseho amiko e? Kay! Marary anie izany ry anala e! Kay! Izay dia vita! Kay! Ary mitsangàna amin'izay tonga dia andao tsika handeha e! Ka le akanjo anie angaha tsy hanaovako ireo? Avelao eo e! Andro mafana be io! Na tsy miakanjo aza ianao maninona? Sady tsy maintsy mihazakazaka tsika fa manenjika fotoana a! Aty ny lalana. Eny re tompoko ô! fombafomba mety hahavotra an'i Andry raha ohatra hoe tena lasan'ny vazimba izany tokoa izy ka. Izao e. Misy ingahy be izay mipetraka ao amin'ilay tanàna ampita andrefan'ilay dobo ao. Izy no malaza ho mahay ny fombafomba rehetra hanafahana izay olona entin'ny vazimba eo e. Hay! Ka ny tsara angamba aleo tsika tonga dia mamantana any aloha. Fa efa maro izany ny olona lasan'ny vazimba ohatran'i Andry izao? Tena efa maro ihany aloha raha ny henoko e! Fa ny sasany avotra soamatsara moa ny sasany tena ny fatiny sisa no tratra. Izany ve? Hum! Masiaka be mihitsy ny vazimba ao amin'io toerana io e! Ary tsy vao izao fa efa hatramin'izay mihitsy. Loza izany! Tena mivarahontsana tale a! Tsy haiko hoe mbola velona any ve izany ny vadiko sa tsia? Inona izany izao no mety mahazo azy any? Hum! Aza manao an'io ianao a! Mbola hiala nenina aloha tsika. Sady izy anie tsy hay akory na aty na tsy aty e! Sady mbola vinavina daholo aloha ny antsika hatreto. Ka ho aiza ary izy ozy ianao e? Ahoana na zara sanatria manimbanina ny vadiko? Ataovy ambony moral madama a! Tsy misy maty tsy amin'ny androny izany. Nefa rehefa izay moa sitrapon'Andriamanitra moa afaka hanoatra ve tsika? Marina aloha izany e! Ka tsy dia ety ho ety ve nareo izany simba fiara izany? Io aloha io manko izao ilay lalana mivily mankany amin'ilay dobo. Eny tokoa. Teo aloha teo mihitsy aho ilay nijanona. Tena teo. Teto aho niandry an, dia i Andry nidina tany ambany tany. Ka aleo ary aloha tsika tonga dia hanantona any amin'ilay rangahy be eny an-tanàna e. Ambara aminy ny zava-misy dia avy eo izy no mahita izay atao. Eny ary tale a! Izay mety re ataovy fa ny ahy nanasiako ny tongotro aho rehefa tena mila tsy ho hitako intsony e! Eo aloha eo ry se ry Nary mitsofoka manaraka an'iny lalan-tany iny. Dia mamonjy an-dry tanàna kely ampita andrefana ry tsika. Eny tale a! Ary tena ratsy anie izany lalana izany e! Ka sarety anie ry se no miditra aty fa tsy fiara e! Raha tsy fiara tsy mataho-dalana toa itony tsy ho tafiditra aty mihitsy. Marina mihitsy aloha izany e! Fa tena tsy maintsy mijanona eto tsika tale a! Tena tsy azon'ny fiara aleha intsony iny lalana iny. Izany ve ry se? An, tena kisilasila be anie izy izany e! Aleo mandeha tongotra amin'izay e! Sady efa akaikiko ihany koa anie io e! Ay e! Ka ataovy etsy amin'ny taza-maso etsy ary ny fiara dia andao handeha tongotra e! Eny ary Monsieur Tale a! Dia izay izay ray aman-dreny no anton-dianay ety aminao e. Mba avoto izay fa tena ho faty ihany ilay namanay raha tena lasa mivazimba any tokoa satria efa haiko ihany manko ny laza ratsin'io toerana io. Misaotra anareo aloha tsy nisalasala nanatona taty e. Hum, ka andao haingana ary isika aloha tonga dia hanainga fa mbola henjahenjana ny zavatra tokony hatao a! Tokony hisy fambara eny mantsy raha tena nentin'izy ireo tokoa izy na tsia ko. Fa fambara ahoana izany ry kay? Ty, ty, ty. Ny ankamaroan'ireo olona nentin'ireo taty a, dia nalatsany rà teo amin'ilay doany kely amoron'ilay dobo teo io e! Ka raha misy rà vao haingana teo a, dia efa nentiny taty tokoa izy izany. Izany hoe tonga dia vonoina eo ve ry kaka ilay olona? Eh eh! Misy ny tonga dia vonoina eo aloha e! Fa misy entiny ery amin'ilay lava-bato be aroa e! Any no vonoiny. Inona re izany no mahazo ny vadiko any e? Marina tsy tena matahotra mafy aho izany. Eh, milamina aloha ry kiala kely a! Mbola tsy haintsika sy fandaminana. Izany mihitsy hoa! Milamina tsara ianao Madame Rotsy a! Izy aza anie izany tsy fantatra na aty na tsy aty e! Vao hanao fanamarinana tsika izao. Raha ny filazanareo teo aloha hoe vao tamin'ny maraina izy no tsy hita ka lasa aty tokoa dia ie! Mety mbola misy antenaina ihany ny aminy an! Enga anie ry kiaky. Ka zao e, tongotsika ity, ito le vato fanaovana sorona. Andeha aloha jereo raha ohatra ka misy an'le nolazaiko teo. Ô ry kiaky a! Tena misy raha kely mitete ity. Sady tena vao haingana teo raha izany fahitako azy izany e! Dry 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 dry, tena marina tokoa izany. Io no manamarika fa vao tsy ela akory zareo no nandalo teto e! Andraso hoe! Ohatry! Ary misy akanjo an'i Ijaka Kidy zandry ilay kely ity e! Jereo io! Aa! Akanjon'i Andry ity! Tena tiany nanaovany natory alina ary nentiny niala tao an-trano. Oa re olona ô! Nankaiza ny vadiko e? Moramora ihany hoa ianao Madame Rojo fa ianao indray no nahirana aty a! Eny hoa ry laikely! Ka nentinentiny aiza izany io olona io ry Kaiky a? Ee, tena tsy maintsy efa nentiny eny an-dava-bato izay ry laikely a! Hitanareo ry tendrombohitra be roa e! Roa vato be faratazany roa. Tazanay io ka. Ie, mino aho fa eny izao no nentiny. Ka inona avy ary no atao amin'izany re ry Kaiky ô? Mba ataovy re izay mety fa ho faty ihany any amin'ny vadiko e! Omby mena tokam-bolo a dia akoholahy mena. Dia hanaovana inona daholo ireo ry Kaiky? Ireo no alatsa-drà miaraka amin'ny tantely sy toaka iray litatra avy eo e! Sady mila atao malaky izany a! Haingankaingana mihitsy! Dia aiza izany tsika ry Kaiky no mety hahita an'ireo a? Ny fotoana anefa ity vonjifonjena ihany. Ie e! Misy manana ihany aloha ao an-tanàna ao ka. Ay. Ny vidiny fotsiny no tsy fantatro hoe ahoana ko. Aa, tsy maninona izany e. Andao haingana ary ho any fa na ohatrinona na ohatrinona ireo omby sy akoho ireo dia tsy maninona e. Tsy maintsy vidianay hanavotana an'i Andry. Ny toaka sy ny tantely koa toraka izany. Ie, ka andao haingana ary e. Dia efa omany ny dia tongotra fa tsy maintsy mandeha tongotra isika fa tsy tongan'ny fiara eny a. Hum. Efa mivonona amin'izay aza izaho ry Kiaka e. Ee, ndao ary. Aiza ilay tovovavy teo? Mba ampiompio izy fa tohaniny eny e! Efa reraka mantsy izy iny. Tena reraka mafy ary ry anala a! Aleo re aloha mba hipetraka kely haka aina fa tonga any foana anie tsika e! Aa oa! Tsy misy mipetraka izany efa ny fotoana anie enjehana hoa ry Andry e! Sady averiko foana fa sitraponao izao, rehefa tsy nanaiky ny nandatsaka ny ain'ny vadinao ahy ianao. Aa! Za hipetraka eto fa ataovy ary izay ataonao ka! Fiakarana be mila hanapitra ny aiko io ve no aleha? Sao dia mba tsy rariny e! Na soavaly ary aho ho tonga eny? Efa eo ambony akaikinay ny toerana ry Andry e! Andao efa kely sisa. Dia rehefa tonga any ianao dia maka aina. Za tsy hiety kely intsony ahy e! Ataovy izay ataonao fa reraka aho. Ary ho tereko ianao rehefa tsy handeha a! Andao! Hay! Oay! Tena tsisy dikany amin'ity ny misarika ahy marina! Jereo fa tena entiny mihazakazaka mafy be za nefa efa mamikitra mafy dia mafy mihitsy ny misintona azy miverina. Hay! Ary misy hery miafina tsy hazavaina mihitsy amin'ity zana-javatra ity a! Raha tsy izany ve moa tsy mety reraka tahaka an'izao izy? Mbola tsy azoko hoe hanao inona aty ary izay e! Sa ve aty no hamonoany ahy? Dia miandry izay higadonany izany e! Tonga tsika ry Andry a! Aiza re tsika izany e? Ohatray! Ngezan'ze lava-bato izany marina! Mampitahotra be anie izy izany e! Tsy misy na iza na iza mandeha aty. F'inona no mahavariana anao ry Andry a? Aa! Variana fotsiny aho mijery an'ilay toerana ka. Ka hanao inona eto ary tsika e? Tonga eto amin'ny tontsolon'ny Mambisarahana isika izao ry Andry a! Aa! Efa nolazaiko anao fa rehefa tsy hanaiky handatsaka ny ain'ny vadinao ahy ianao an, dia ny ainao no manefa aty. Atodiho mianavaratra anie ny masonao e! Hitanao ireo? Aa! Tô, ô, taolam-paty marobe! Oay! Kay! Marin-koditra marina mahita an'ireto! Toy izao ny hiafaran'ny olona tsy manaiky ny teninay e! Ary ho anisan'izany ianao. Dia tena tsy misy famindram-po mihitsy ve ry Rianala? Aoka re tompoko ô! Sorom-be ahitana ra latsaka ihany ry Andry no miseho eto vao misy famindram-po izany a! Tsy fantatrao nga fa vazimba-dRanokombe ny aty? Eny re! Tsy maninona fa ataovy izay fantatrao fa mety fa efa tsy manam-pidiny intsony aho izao. Tsy tanana ny rangotra, tsy tongotra hitsipaka fa efa reraka tanteraka aho io. Ataovy izay ataonao. Ka ianao tsy halaza-drà rehefa tonga aty e! Fa ny tendanao fotsiny ny olana. Ah, aoka re Noho izany dia tsy maintsy mijalijaly kely aloha ianao e! Oh, mandehana etsy amin'itsy vato misy loharano kely itsy haingana. Aoka re e! Haolana ve ny lohako? farany ahafahako miantso ny anaranao e. Tahio ity mpanomponao satria nanao sorona ny ainy mba hanavotany ny sakaizany. Vita ny vavakao! Ho avy amin'izay manko satria mbola ho ela tsika ny hifampitany eto an! Kay! Ay! Ma, marary be izany tendako izany. Vo, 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 vonjeo. Tsy misy hamonjy anao izany eo e! Tsy fantatrao nga fa aty an-dava-bato ianao? Na hiantso mafy aza ianao tsisy handre izany mihitsy e! Hay! Ka, ka maninona nefa raha tonga dia vonoina fa tsy ampijaliana mafy ohatr'izao aloha e! A! Tsy ianao hoa no mandidy ahy fa izay tiako ny atao. Ok re. Ary tsy efa nolazaiko anao koa ve e? Hay! Ato tsy azo asiana raha latsaka izany e! Any ivelan'ny lava-bato ihany izany. Ka mijaly anie za tompoko ô! Kay! Ok re tompoko ô! Sitrapon'iza anefa izao e? Mbola aiza re izany e? Hay! Ny tendako e! Maty aho! Hay! Io ambony io le lava-bato be ry zareo a! Aiza? Io! Mino aho fa ao le olona tadiavinareo ao. Hay. Andraso hoe atsoko. I Andry a! I Andry! Ao ve ianao e? Fa maninona anefa ry Kiaky raha tonga dia jerena any anatiny any a? Dray, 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 dray. Tsy azo atao mihitsy ny miditra any. Eto ivelany eto ihany isika no miandry. Etsy no atao ny sorombe. Dia aza miantsoantso eo ianao sao vao mainka mahatezitra an-dry zareo vazimba ireo. Tena masiaka anie ireo vazimba sy kalan'orondranogombe ireo e! Dia efa miteny ahy izay. Ka inona moa ry kiaky no mbola iandrasana fa tsy ndao tonga dia atao ilay sorona e? Sao dia ho diso fotoana eo mantsy sa. Ie, ireo efa mamatotra ny omby sy ny akoholahy ireo ry zalahy ka. Ie, tonga dia alatsao ry zalahy ny ran'ilay omby sy akoho a! Hum! Dia rehefa vita izay an, dia antsoy aho. Ka ahoana moa ry Kiaky no ahitana an'i Andry raha hiandry fotsiny eto isika? Indraindray izy efa maty, na koa hoe reraka mafy ka tsy afaka mihetsika intsony. Ie, ie, atao aloha ny sorona ry kala kely ity a! Miandry kelikely tsika. Tsy maintsy avotsotry ny vazimba izy raha mbola velona aina soamatsara ao. Ary na reraka mafy aza izy dia tsy maintsy tafavoaka ao foana fa raha sanatria maty kosa dia hafoy hatramin'ny fatiny satria tsy misy sahy miditra ao ny olona haka azy. Azon-dry izany? Hum. Izany ve? Na izy tafavoaka na izy tonga dia ao ny raisina. Andriamanitro o! Mba tahio re ny aim-badiko e! Aza avelanao ho viravirain'ny herin'ny maizina. Oay! Efa miantso ry zalahy ry Kiaky a! Mety efa voalatsaka angamba ny ràn'ilay omby sy ilay akoho. Eny tokoa! Andao aloha hanantona eny ary e! Eto aty ilay toaka gasy tantely teo. Ie, ka samia mangina tsara daholo fa hivavaka isika hanao an'ity sorona ity a! Eo haingana! Ao ianao Andriamanitra Andriananahary sy ny razana, indrindra anareo vazimba Ranongobe izay monina eto amin'ity lava-bato ity e! Tonga indray izahay e! Manao sorona sy fanatitra ho fifonanay ny amin'ny fandotoan'ny namanay ny toby masina tao Ampaharimainty e! Ka indreto ny ran'omby tokam-bolo sy akoholahy mena e! Indreto koa ny toaka gasy sy tantely! Raiso fanajana ianareo io! Dia mba avotsory re ny namanay raha sitrakareo e! Ho soloinay an'izao sorona tolotra izao! Zay ve ry Kaky dia mbola tsy hivoaka tao ihany izy a? Aa, miandry kely tsika. Efa ela ihany anie izay fotoana niandrasantsika teto izay e! Sao dia mba efa maty ao ary ny vadiko ry Kaky a? Ee, ry kala kely ity a! Miandry an'io masoandro io milentika tsika hoa! Raha vao izay no miseho nefa mbola tsy mivoaka izy a! Dia efa ao nony ny fo fa fa maty izy izay. Andray re ry Kaky ô! I Andry a! Vadiko! Dia sanatria ve ka nilaozanao ahy e? Mangina aloha ianareo. Jereo anie iny e. Ohatry ny mahita olona miboridana izany aho. Jerenareo iny olona iny. Iny manaraka vodivato midina aty iny e. Eny tokoa. Sao dia iny ilay olona tadiavinareo? I Andry! Tena i Andry iny ra olona a! Ary toa mihoso-potaka be anie izany e! Andeha aloha vonjena haingana ry olona a! I Andry! Fa taiza foana ianao e? Rotsy, saika maty akia za. Tena reraka be mihitsy anie ianao izany e! Jereo fa mila hianjera fotsiny. Ka olona efa nolazoiny dia tongo-davitra be io ve ry kalakely ty a! Raiso izy aloha! Hum! Tena mahalemy io! Aleo aloha izy asiana batain'iretsy vatan-dehilahy iretsy dia ho entina midina eny an-tanàna haingana e! Haingana nareo! Ao ary e! Ao mba ampio ireo olona! Andao ary e! Marina mihitsy izany ikaika! Io! Dia arahabaina aloha ry se ry Andry tsy maty voa aman'aina. Zay efa nandry andrirana antsy mihitsy. Indrindra moa fa ty vadin'i se ty. Misaotra tale a! Za koa aza anie efa tsy nanantena ny ho velona intsony e! Saingy mbola ao Andriamanitra. Teo koa ny ezaka mafy nataonareo nanavotana ahy. Tena misaotra e! Ikako koa no tena isaorantsika ry Andry a! Noho izy daholo ilay nahavitana an'ireny sorona rehetra ireny e! Izy koa no nitari-dalàna tamin'ny fanavotana anao. Marina tokoa izany e! Misaotra indrindra ry Gaky ô! Ho ela velona anie ianao dia mifanatera amin'ny zanaka aman-jafy. Ee, inona moa no tokony hisaoranareo amin'izany e? Adidy tsy maintsy atao ny ahy Koto. Tsara vintana ary sy ry Andry fa ny ankamaroan'ireo olona lasan'ny vazimba ao dia ee, tena tsy tafavoaka velona ao intsony ko. Fa hono tokoa ary Andry? Ahoana izay tale? Inona marina hoa no tena zava-niseho tao anatiny tao e? Tena mampihoron-koditra tale a! Vao miditra eo amin'ny lavaka eo ianao dia mahita taolam-paty sy karandohan'olona maro be. Izany ve ry se? Ie. Tsy azo andatsaha-drà hono ao anatin'io ao. Aolana hono ny tendan'izay olona hovonoina ao e! Dray, dray, dray. Izay ny tenin'ilay vazimba tamiko. Tena olany teo ny tendako. Efa tena nijaly mafy aho. Niady mafy mihitsy nefa nony kelikely dia toa nisy feo nanako tany ambadika tany nanao hoe sorona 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 be. Sady navotsitr'ilay vazimba ny tanany izay nanolana ny tendako no nahatoso nivoaka teo am-baravaran'ilay zohy be aho. Dia iny nitsirepirepy nidina tao hitanareo iny e! Tena loza izany a! Ary raha tara kely izany ilay sorona natao teo dia mety efa tsy ho avotra intsony se a! Ka zay anie le niteneniko anareo hoe mila atao malaky haingana ny sorona fa raha mbola velona izy dia tsy maintsy votsotra e! Ny ankamaroan'ny olona tavela tao manko le hitanao le taolam-paty be hitanao tao reo, reny zao olona efa voaola tenda tao reo. Tena lalina izany zava-misy izany ry zareo a! Henjana mihitsy hoa! Tena tsy mampino ny mandinika azy. I Andry a! Ahoana izay ry vady malalako? Tsy haiko koa ny tsy hisaotra anao satria naleonao mihitsy nanao sorona ny ainao toy izay hamono ny vadinao. Rotsy a! Nahoana? Mba hainao moa, tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao, dia ny mahafoy ny ainy ho an'ny sakaizany. Misaotra raha havako. Izay angamba ry Gago fa hangata-dalana amin'izay izay a. Ie. Somary mbola lavidavitra ihany manko nefa ny andro ity efa mandroso alina ko. Dia mbola mamerina fisaorana anao re izay e. Andao ary ry anaka izany a. A tsy misy fisaorana fa dia tandrema amin'ny sisa ry Andry a. Fantaro tsara aloha ny rano sy ny toerana vao hanaovan-javatra fa aty ambanivohitra aty anie ka tena be fadifady e. Hum. Ka sao mampidi-doza mantsy raha tsy voatandrina kotoa. Tena marina mihitsy izany ry Kiaka a! Dia atao anatry ny sisa ny loza nateraky ny fandotoana ny ranon'Amparihimainty iny. Humm dia manomboka izao koa tsika dia samy milaza izay olona mivezivezy aty fa tsy mamela mahazo izany vazimba an'Amparihimainty izany ka aleo mitandrina ihany. Ary ndao handeha amin'izay ary tsika e! Sasa miandry ao anaty fiara ao izay Nary. Mino aho fa na izy koa ara manko izao mbola mitaintaina mafy ao. Ambarimainty. Ambarimainty. Na ny anarany aza dia efa mampitahotra ny mandre azy. Tena saiky nanapitra ny aiko mihitsy ny fandotoana azy tamin'ny alalan'ny fanasana tongotra monja. Natolotry ny mbs Radio anao nandritra ity herinandro ity. Amparimainty. Tantara mitohy nosoratan'i Mika Maminirina. Ireto avy no namelona ny tantara. Nalijao Mampionona sy Fahendrena Raherinambinina. Nofy sy Kantoniaina. Niaraka tamin'i Iria Mandantsoa. Nandre feo. Sitraka Radoniaina. Nandrindra sy nanatontosa. Nofy Andrianjaka.